Soka Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Azamakaneka Fitsun, Tungava Malakiomni, Magazai Baulai. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. Soka Vitre, magasin Baulai, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, Anulchuanao ni Vavo. Ny tony politika ny angovo sy ny famokarana herinaratra izay mampihetsy ny jirama hatramin'izay. Nomen'ny fanjakana antoka ireo orinasa vahiny mpivarotra herinaratra amin'ny jirama ary napiditra groupe vaovao 20 anampy ny groupe amin'ny 70 eny Ambohimanambolo. Mazava araka izany fa manalavitra ny vaaolana roa sy ny syndika ny jirama ny fanjakana malagasy amin'izao fotoana izao ary maneho ny fomba hatramin'izay izay nahazoany ireo vahiny tombom-baritra. Iverina indray ny fifandraisana ara-barotra eo amin'ny mpandraharaha malagasy sy maorisiana rehefa niatina andritran'ny telo taona noho ny tsy fanamarina toerana ara-politika izay nipaka teo amin'ny lafiny toe-karena teto Madagasikara. Tsy nanivan'ny ministera ny vola sy ny tetibola no olana fa efa vonina avokoa ny pitsipitsina ara-teknika rehetra momba ny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana sy mpantsiny. Ny raharaha-politika kosa no mampikatso. Ka tsy andinihana izany ny tsimbazaza. Raha itsika amin'ny antsipirena atao anatin'ny fampalalam-baovao kosa, ny votoaty miresaka ny Premier Ministra Ravelonarivo tao amin'ny onjapeo RFI. Sazy miantona fidirana mpoja enim-bolana. Izay no didina voaka ny fitsarana momba ny raharaha Jean-Pierre Androany. Fanakorotana ny filaminam-bahoaka, fikasana fanonganam-panjakana ary fiantsiana mpitandro ny filaminana izay no hiampangana azy. Izay kilany tsy mbola miverina ny fampianarana eny Ankatso. Taratra ho an'i Madagasikara i Guatemala amin'ny fisarahan'ny fahefanam-panatanteraka sy ny fahefam-pitsarana. Ohatra iray miavaka vizin'ny fampalalam-baovao rehetra maneran-tany ankehitriny. Rehefa voatonotona tamin'ny resaka kolokolo ny filoham-pirenena ny toerana dia nametra-pialana momba ny alaka misy. Miatsipiriana avy hatrany. Chez Baulai, des produits performants possédant une polyvalence incroyable. Des produits de première qualité, premier choix, marque originale, qui transforme votre univers avec modernité et savoir-faire. Baulai, toujours meilleur. Soka Vitre en Outapenap. Menuiserie en aluminium. Rideaux métalliques. Volets roulants. Vitres. Tôle. Soka Vitre en Outapenap. 020 22 682 28 033 11 256 63. Soka Vitre en Outapenap. Très sincèrement à votre service. Ny hazony vanikolakana, ny tanin'andriny tsara. Ny orinasa Madagasikara Evolution Immobilier dia vonona nome fahafapo anao an-trano an'izay mikasa hividy tany. Toerana maro azo isafidianana no atolotra ho anao amin'izany, toy ny eo Amboanjobe, Bevalala, Ambatondravavy, Jangaina, Antsahamarivozy, Manandrina, Ambohimanga. Maimaipoana ny fitsidihana ary mampandrisainanao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Gora mila fanazavana fanampina ianao dia aza misalasala miantso ny laharana 033 21 099 06 034 14 099 06 na 22 566 54.
Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Save. Save. Zave. Riv. Alexia. Patrick Anuanara. Tamsa Toa. Newtna. Tive Vav. Tukapu. Amzon. Tafen na famana karentik. Misma ure lue. Tebos. Natafanave. Tamsambula pantkele. Fonisinet netunga de manatuna to preso. Tapake tfanam de pistage. Nanofana peazanez na tamsambula tanura kele. Temlam tsain. Save. Save. Zave. Tanura. Salam. Tateraka nofinof. Save, asure kokono avoko refa milamitsaina. Aleko manatona top reso. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo en Patacan en Bulkanj, vous propose les modules suivants. Secrétariat de direction, bureautique, informatique, filière, gestion et management d'entreprise, commerce international et opérations douanières, commerce force de vente. Rentrée BAC 2015, 2 octobre et 24 novembre pour ISA en Patacan, 6 octobre et 27 novembre pour ISA en Bulkanj. Pour votre formation en second cycle, ISA vous propose son lycée privé. Seconde, enseignement général, technique commerciale, première, S, L, technique commerciale. Terminal A, C, D, technique commerciale. Matière informatique pour chaque niveau. Rentrée octobre 2015. ISA en Patacan, derrière Knaps un peu flou. ISA en Bulkanj, premier tournoi à gauche vers Biblav après arrêt bus et Desanabusk 182. Contact 034 16 678 21 033 81 594 33. Varina ndi ati ti mana diuram. Ye fa fanno che sa nanci tia. Ma izy mo izy zafikeliko zay. Ao ambadika izy nena. Le tsena ke sa vandao mba hiaraka. Io ve kile terenina foana hoe nadiovana rano. Ye, siro, ti raha jerendri e. Rano efa voadio zany iny sotrondri iny. Ye. Tena voankazo tokoa ny fahasalamany zafikeliko. Tsara vinanto. Raha isany a, za koa zany ampiasa an'ity isan'andro. Ampiasa ho isan'andro a? Dia mbola falitafaraka aminao indray tompoko lasy tsongo fa avy amin'izao takarivo izao tonga soa indray ato anatin'ny fampalamba vao ny fahitalavitra Cool TV ialana tsiny ety am-piandohana ny fahatarana no ny tsy fahatombanana teo amin'ny lafiny teknika tompontsika avy hatrany ny fampalamba vao. Resaka fotsiny ny hoe fidirana tsikelikely amin'ny angovo azo avaozina ho an'i Madagasikara. Nyzava-misy manao ny politika na hatramin'izay ny fanjakana politika izay ampanganiny sindikan'ny jirama ny mpitondra opray tsikombakomba mamony ny orinasa jirama saingy mamelona kosa ny vahiny izay mandrara amin'ny famokarana herinaratra eto amintsika. Nyzava-misy nanampy fitaovana vaovao ampolony maro amokarana herinaratra amin'ny alalan'ny fampiasana gazoal ny orinasa vahiny iray eny Ambohimanambola midika izany fa mahazo antoka izy ireo fa tsy ho atoato no hiarin-doha ny jirama ary ny fanadidiana kaeto ndretsy lafo. Raha hikaroka ny fomba rehetra narenana ny jirama ny fihetsika andrasan'ny mpanara-baovao amin'ny fanjakana dia ny mifanohitra amin'izany no misy ankehitriny. Famporosiana ireo orinasa mpamokatra herinaratra hifitianany jirama lafo ny jiro izay zaraina eto Antananarivo. Talanjona ny mpanara-baovao raha mahita nyreto fitaovana vaovao ho an'ny orinasa vahiny vaovao ireto. Groupe vaovao miisa efapolo avy any Afrika Atsimo no tonga anampin'ny groupe miisa telopolo eny Ambohimanambola ampiasain'ny mpandrara vahiny eny an-toerana amokarana herinaratra amidy amin'ny jirama. Ny azo antoka aloha tsy hisy orinasa vahiny andeha anampy milina vaovao miisa efapolo be izao raha tsy hoe mahazo antoka amin'ny fanjakana izy ireo fa mbola itoy ny fiaraha-miasa. Ny tena raharaha araka ny fanazavan'ny syndikat ny mpiasan'ny jirama, ny jirama no miditrosa sy miantoka ny fandaniana rehetra amin'ny famokarana ny jiro. Ny jirama ihany koa no mividy lafo an'ilay herinaratra mivoaka avy ao fa ny vahiny tompon'ilay orinasa izay nanafatra ireto fitaovana ampiasain'ny jirama ireto mandray izay tombom-barotra fotsiny.
Io anche che anziramana non ha fatto niente via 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 ne mettan bisa ne fette timoni nandun kuza kuza riti lei na tramni sarapita terra na tram taxa sindita rita a new group io amzo fton zo ari merifa tapsa kuni u fei fanaranu di mbola tsimai ta terra anziramana di makani u io a new group io ni fche ura kafchara karana ni u di mbola anziraman chara karas ni kazuala pesen amni u anziraman mi antpan kazuala pesen amni u ni piasa iaso piasa anziraman mi aso ari ni fu Katra ivo kaviao, embulan ciramayani num vidias. Amsa santi ni nati kawe san sabat sanya mila fanambuarana isanya fifanarana natoa tamriu urnasa privilegio san. Arakan fana didina natau nirnara tafkarni ti urnasa vainiti nulafundin dam nirnara taftin cirama. Nifa mazava keitin vaiti urnasa vainiti numana na antuka indin fambola itu yantonan maru isan. Azuantu kofa matu ni urnasa vain masama no fampesambula lebe. Mvid group miisa efa pultaka izao, te efa mandri ntena sintona maru, amerena ni nmasukarena sita te avantumbun. Mbola ito ya mpultona nveza nifasa irana ntirama, sinfitu tungana nti urnasa iti taka izao nseo, kama tungazu pukatusa simate antuka taka izao. Isan matunga saina yankuwa mnitanga taka izao, ni ira ira sinfetendesa katontupna daikpanzakani nsakarazan, famiuva tsikil kele mnifampesana anguvu wazo wafauzu na isiki. Tzapa siita nefa favumaike rupa panufa grupe mtirama, Manatena faitu yantona maro ni fampesana nguvu avy amin'ny groupe mandeha soliky amin'ny tiraray ity mazava fa resaka ny mpitaribato filambava ny resaka nguvu azo vaozina fa mbola ireo orinasa vahiny mpivarotra herinaratra amin'ny jirama no atavy sy azo tombony sa ve rehefa mandeha ireo groupe vaovao efapolo ireo ka mividy herinaratra lafo amin'ny vahiny ny malagasy dia hoe milamina ny sehatry ny angovo ny hoe milamina izay lasa voambolana ilazan'ny governemanta ny raharaha rehetra izay mahafampana ankehitriny Eo amin'ny tontolon'ny varotra kosa indray iverina indray ny fifandraisana ara-barotra eo amin'ny mpandrara malagasy morisiana rehefa niatona andritry ny telo taona noho ny tsy fahamarina toerana ara-politika izay nipakatra eo amin'ny lafiny toekarena teto Madagasikara tombony amin'ny fifandraisana anjara ny mpandrara malagasy amin'ny tsenam-barotra tahaka izao ny fisiny ankamaroany ny tinady morisiana eto amintsika sehatra ahafana mivelatra amin'ny tsenam-barotra ivelany ranomasimbe indiana ihany koa ny tsena morisiana noho izy manodina avy hatrany vokatra ray sy ny fanadiadiana Azan-dranomasina mitetibidy hatramin'ny 5000 sy 6000 sy 3000 dolara ary nakibon'ny tanto ny vatosarobidy mitetibidy hatramin'ny 5000 sy 8000 sy 1000 dolara anitra sakafo toy ny jirofo sy ny kafe mitetibidy hatramin'ny 4000 sy 2000 sy 3000 dolara no nahondrantsika nakany amin'ny nosy Maurice ny taona 4000 sy 2000 fa isan'ny iray sy ny tsena morisiana ihany koa ny voamaina sy ny vokatry ny tany hafa eto Madagasikara ny tetibidy hatramin'ny 5000 sy 6000 sy 7000 sy 3000 dolara izany ho an'ny taona 4000 sy 2000 ny enatra ny 15% anefa ireo ta ireo raha mitaminy tamin'ny taona 2000 sy 2000 nandraisan'ny mpandrara malagasy anjara farany tamin'ny foara tany amin'ny tinosy ity Ny 25 oktobra hatramin'ny voalohan'ny novolana novambra ho avy izao, mpandrahara malagasy 100 nanondrana vokatra avy eto amintsika makany Maurice mandritry ny hetsika Madagasikara Cotton. Ho an'ity mpandrahara iray ity, ny voamaina, izay isan'ny foto-tsakafon'ny Maurisiana no ahondrany, ny kalitao tsara ihany no fepetra takiana amin'izany. Hitako izany hoe ilain'ny zava-maurisiana ny vokatra ho ataoko izany. Ny ataoko moa izany eo amin'ny resaka grain sec. Zareo na base alimentaire an-jareo izany eo amin'ny kabaro dia hatramin'izay izany produisena etiko izany dia tena tadiavin-jareo be mihitsiny sady hitako hoe produit alimentaire toatra ny hoe base alimentaire an-jareo izany dia izy dia izay no andraisako anjara izany amin'ny ty quatrième édition ty tsy hijanona eo amin'ny tsenam-barotry ny ranomasimbe indiana ihany nefa ny entana ahondrana makany Maurice Vovonana ahafahana misokatra amin'ny tsena ivelany ihany koa ity nosy ity no ny fananana manam-pahaizana manokana momba ny fampifandraisana na ny réseau. Tsy tokony handretsika fampiratiana ny vokatra nefa ny malagasy fa tokony hanafika avy hatrany ny tsena raha ny hevitry ny mpandrahara. Fantatsika angamba ny situation politika antsika teo loloha teo a dia salany hoe nidiny kely ny varavarana moa izany a fa noho izany ihany koa moa izany hoe mila tsika malagasy any mila mandeha miatrika andreo tsenindreo a mandeha manafika mihitsy zany izay ngamba ny azo hoe tenenina ifaut qu'on soit agressif moa zany raha ny tokony ho izy a nefa ntsika ihany koa dia azo atao hoe efa manomboka ho compétitif koa
Isany nampiroborobo ny toekarena morisiana ny fampitomboana ny fampiasam-bola anatiny sy ny famaliana ny tinady eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Raha tokana tratra 3.7% ny fitombon'ny arikarena ny taona 2020, vinavinaina tratra amin'ny 3.5% izany amin'ity taona 2020 ity. Mbola ny fanafoanana ny aba sy ny etra aloha amin'ny fandranana hitana kosa treto no azon'i Madagasikara tombony amin'ny mahampikambana azy eo anivon'ny COI izay ahitana firenena 5 eto amin'ny ranomasimbe indianina. Mbola amin'izay pejin'ny toekarenin'izay hatrany tsy mazava ny fampiarana ny lalàna mifehy tetibolam-panjakana sy ny fehezan-dalàna ankapobeny momba ny hetra amin'ny famerana ny hetra ilain'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Ho an'ny mpandraharaha miteraka fatiantoka goavana ho azy ireo ny fidanga ny hetra ilaina amin'ny faktiora antony hikarakarany sampandraharahany hetra atrika sanangonana ny olan'ny mpandohetra ka hamoahana torolalana ampiarana ny lalàna mifehy ny hetra eto Madagasikara. Fanadidiana. Lela vola hatramin'ny 7.7% faingo 3 miliara ariary no voafaritry ny tetibola ho an'ny taona 2020 fa hotratrarina ho amin'ity taona ity. Ny 8.5% izany no heverina ampidirina amin'ny alalan'ny fidiram-bola anatiny ka ny 15.7% izay mitetina raika amin'ny 5.7% faingo 5 miliara ariary no amin'ny alalan'ny hetra. Tsy mbola hotratra ny filelavola io noho ny tsy fangararan'ny fikajiana ny hetra takian'ny fanjakana amin'ny mpandohetra. Ho an'ny mpandraharaha, ny hetra alaina amin'ny fifampivarotana no miteraka olana ho azy ireo. Tsy ny mpisehatra rehetra no akana ny hetra tandrify azy avy, any ka izay sendra ny mpitakehetra no mandoa izay tokony efaina rehetra amin'ny fanjakana. Ny tena problema be an'ilay izy le visibilité an'ilay hetra tokony aloha effectivement. Ohatra miresaka TVA fotsiny azao. Misy zao ho an'ny orinasa ohatra zao tsy assujetti. Misy an'ilay prélèvement na 8% raisa zareo directement any amin'ny any facturation raha sendra hoe fanjakana amin'ny prestataire. Ny manahirana amin'izy iny ohatra dia le tsy mahalalana an'izy iny namo izany hoe fantatra zao fa ny orinasa latsaka ny 200 million d'ariary ohatra dia efa tsy tokony ho efa hoe tsy assujetti nefany a misy an'ilay prélèvement iny izy azo homanina tsara nke rehefa hoe manao mazava tsara zany rehefa anao vente a dia ampidirina anaty vente l'izy raha ilaina tsy problème zany kanefa fa le mandray an'ilay izy tapoka hoe tsisy information a dia problème satria ohatra hoe marge le orinasa zao hoe ataontsika hoe 10% de 8% zany alaina TVA dia tsisy marge tsony zany le orinasa. Tsy mitovy ny fomba fijery sy famaky ny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana sy ny fehezan-dalàna ankapobe momba ny hetra. Io no antony mampisy olana amin'ny fitakiana ny hetra raha nambarany tale jeneraly ny sampandraharany hetra. Antony hamoahana ny totakevitra fampiarana ny lalàna mifehy ny hetra eto Madagasikara. Rehefa isy izany io guide d'application io a dia antenaina fa hitovy ilay fomba fijery a ary tsy hiena ny litige sy ny contentieux zany a en matière fiscale. Rehefa miena moa ireny zavatra rehetrarehetra ireny a dia ataoko fa hiatsara miandalana ary ho moramora kokoa ny fampidirana ny hetra. Dikan'izay zany dia hoe isy zany mangarahara eo amin'ny fomba fampiarana ny lalàna izay mikasika ny hetra dia hiena moa mazava ho azy ihany koa ao anatin'ny izay famoahana an'ilay guide izay zany a dia hiena ny atao hoe resaka ady amin'ny resaka kolokolo angambany aty amin'ny sampandraharahan'ny hetra. Mifarana androany ny fakakevitra momba ny fadoavaketra hoenti mampiatra ny lalàna mifehy izany. Ny fampitoviana ny fomba famakiana ny lalàna mifehy ny fandoavaketra no isan'ny tanjona amin'izany. Ny volana desambra ho avy izao ny vinavinaina hivoaka ny totakevitra ampiarana ny fehezan-dalàna ankapobe momba ny hetra. Dia izay ngoa ny vadiantsika eo amin'ny pejin'ny politika ny lamina tanteraka ny fifidianana efa manana ny maro anisany amin'ny antenimirapirenena ny filoham-pirenena
korotana no volenina no miseho eto amin'ny firenena ankehitriny. Ireo amin'ny ankapobeny rafehezina ny votoatin'ny fanambaranjay nataon'ny Prime Ministra Jean-Ravelonarivo tao amin'ny Radio France Internationale tamin'izao diany tany Paris izao fanambarana, izay mampimetra-pantanina ny mpanara-baovao mariny amin'ny hoe mbola mianety Madagasikara ihany hoe ny mpitondra ankehitriny ka tsy ahafantatra izay tena zava-misy marina eto amin'ny firenena. Ary ao ny fanadidiny Erina Rabary. Raiky amin'ny sivifolo sy ny mbahambahoaka nanao sinino memorandum de stabilité hoy ny Prime Ministre Ravelonarivo rehefa tonga eo ampelatanany filoham-pirenena izany antontatsony izany ankehitriny. Tsy mbola misy mahafantatra kosa nefa hoe inona ny tena otoanana sy izay tena votoatiny izay fanarahana nataosiny izay. Mbola eo ampamolavolana izay votoatiny izay ny fanjakana ankehitriny hoy hatrany ny Prime Ministre. Amorona maronisa vaovao amin'ny anteny miram-pirenena ity memorandum de stabilité ity. Maronisa manodidina ny programa anasan'ny filoham-pirenena ary tsy maintsy hotohanany solombavimbahoaka rehetra. Hatramina nomboan'ny repoblika faefatra tapitra ny hetsika avokoa ireo sampandraharaha rehetra teto amin'ny firenena noho ny tsy fahafahapon'izy ireo amin'ny fomba fitantanana ankehitriny. Efa nandeha ny mpampianatra firama, nandeha ny mpianatra, nandeha ihany koa ny mpampianatra mpikaroka, nanaraka tao ny mpiasan'ny Ery Madagasikara izay naharitra roa volana ny fitokonana, teo ihany koa ny mpiasan'ny fananantany ary izao ihany koa dia mandeha ny mpiasan'ny JIRAMA. Nous avons adopté plusieurs mesures. Efa nandroso vina maromaro ampandrosoana ny firenena izahay. Nitondra fanovana teo amin'ny resaka fanangonan-kety, ny fitantanana ny raharaham-panjakana sy ny fatijeranana. Misy andehan'olon-dratsy na irony antsoina hoe mafia irena nefa miezaka manakorontana sy mamboly korontana. Matoky kosa nefa ny tenako fa hijery no avy Madagasikara ny rehetra fa tsy hilomano amin'ny fitiavan-tena. Saingy ambarako fa misy miezaka mafy manakana ny programa mpampandrosoana entiny ny filohan'ny repoblika. Tsy nitsahatra ny menimenina ihany koa ireo vondrokely rehetra teto amin'ny firenena tamin'ny tsy fahatombanana nandritra ny fifidianana kominaly farany teo. Samy efa niteny na ny fiarahamonim-pirenena na ihany koa ireo antoko politika nandray anjara tamin'ny fifidianana. Niarary ihany koa ny tsy fahazotoany ny olom-pirenena nandray anjara tamin'ny fifidianana. Raha nanontaniny ny mpanao gazety vahiny mikasika izany ny Prime Ministre tsy an'ny fanjakana ny fahadisoana na tonga izany raha nambarany. Je vous rassure que cette élection. Zay ko no milaza fa tsara homana ny fifidianana natao farany teo iny. Raha tadidintsika, maro tamin'ireo antoko politika mpanohitra no milaza fa tsy andray anjara tamin'iny fifidianana iny. Nefa raha mijery isika, misy amin'ireo antoko mpanohitra ireo no nanana kandida mahery ny arivo tamin'ireo kommune miisa 357. Tsy miankina amin'ny governemanta kosa ny fandraisana anjara na tsy an'ny olom-pirenena tamin'ny fifidianana. Tsy midika hoe leo ihany koa akory ny vahoaka raha tsy nandray anjara tamin'ny fifidianana, saingy tsy mbola tsapan'ny olom-pirenena ny asarobidiny izay fandraisana anjara misy ireo izay amin'ny fifidianana. Direct pour promouvoir leur pays. Nizaka mafy ny nanarotsarina ny zava-misy eto amin'ny firenena ny Prime Ministre tamin'izao diany any Frantsa izao. Tena miaino radio hafa araka ny fiteniny marina ny General Ravelonarivo hoy ny mpanara-baovao hatramin'ny omaly tontolo. Rehefa zohida ny fanazavany dia milamina tanteraka ary mirindra ny fiainan'ny vahoaka malagasy ankehitriny. Ary tena mahavita zavatra ka mirehareefatra hatramin'ny zava-mitranga sy ny fiainan'ny vahoaka malagasy ankehitriny ny lehibe ny governemanta any ivelany any. Fantatra kosa fa efa vonina ny lafin'ny teknika amin'ny lalàna mifehy tetibolam-panjakanana sy mpantsina. Tsy mbola ho atoato kosa ny fivoriana tsy ara-potoana ny amin'ny anteny miram-pirenena raha nambara ny solombavam-bahoaka izay tokony handiniana izany lalàna izany. Tsy mbola nisy hatreto ny fiantsoana tonga teny amin'izy ireo hetsakilan'izay. Ny filan-kevitry ny governemanta ihany no manapaka izany saingy tsy mbola nisy datapaka hatreto. Lalàna lehibe roa monja hatreto nolaniana tamin'ity taona ity. Ny andindiny no taterin'ny Zorakotondriana. Raha volana maherikely alohan'ny idirana amin'ny fivoriana ara-potoana faharoa eny amin'ny anteny miram-pirenena. Tsy mbola misy tokontany ny atreto ny tetibolam-panjakana asipantsina 5/12 izay lahadinika fototra tamin'ny fivoriana ara-potoana voalohany. Eny, araka ny fantatsika tokoa moa zany a dia efa misy izay le atao hoe majorité vaovao zay izay manohana ny programa anasan'ny filoham-pirenena ka inona sevena fa rehefa tafajoro zay a, rehefa tafapetraka zay a de tokony roso amin'izay ny izay idiranao anatin'izay hoe session extraordinaire zay a andaniana n'le LFR. Eny, atreto aloha zany mbola tsy nisy aloha zay fanambarana daty manokana mahakasika an'izay zavatra izay a fa inona maromarina fa mety tsy ho ela tsony angamban'izay. Raha ny fanadiadiana nataonay ny avy eo anivon'ny governemanta tsy mampiantso fivoriana. Tsy any amin'ny ministeran'ny volana olana raha nambaran'ny sekretera jeneralin'ny ministeran'ny vola.
sotrikevitra izy rono dia miakina ataontsika hoe ny gouvernementa amin'izao fotoana izao raha ny lafin'ny teknika dia efa vonona tokoa ny lafin'ny teknika ijeren' zay a arak'izay efa ny fanarahana tany voalohany a miaraka tamin'ny tamatsy na hatramin'ny farany taona aza loi de finance prévision fona de mety ianana an'izay ataontsika hoe misy ilana azy rehefa ny loi de finance rectificative fa tsy voatery hoe loi de finance initiale hoentina mandra-patonga amin'ny farany taona. Mazava zany fa resaka politika no olana. Taorian'ireny motion de censure sy motion de déchéance ireny mitandrina mafy ny gouvernement sao afa-baraka eo raha tsipahan'ny depute ny volavolan-dalàna atolotra izy ireo. Atreto aloha izany mitombona kokoa ny tombatomban'ny mpanara-baovao politika fa tsy androso amin'izay fivoriana tsy ara-potoana izay ny mpanatanteraka raha tsy azo eo ampelantanana ary nanao sonia ny fanoanana ny filoham-pirenena ny maro anisa amin'ireo depute an-tsimbazaza. Inona nefa no lanjan'ny sonia? Iza no afaka manome antoka fa raha mahazo ny 50 na raika amby 50 na 100 mahery ny filoham-pirenena ao anatin'ilay memorandum de stabilité dia tsy hisy fiovan-javatra ny tsimbazaza. Ao anatin'izany miantona noho ny kajikajy anamafisan'ny governemanta ny toerana politikany ny fanatsarana ny fiainam-bahoaka sy ny asa ilain'ny mponina amin'ny andavanandro na dia mazava aza raha ny ampaham-baovao rehetra voangona momba ity resaka memorandum de stabilité ity famorona any amin'ny fandravanany ekipan'ny jeneraly Ravelonarivo avokoa ny lalankizorana rehetra na oela na oaingana. Mikasika ny raharaha Jean-Pierre Kosay indray sazy miantona fidirana mponja enim-bolana io ny didina voaka ny fitsarana momba ny Jean-Pierre androany noho ny antony fanakorotana ny filaminam-bahoaka fikasana anonganam-panjakana ary fiantsiana mpitandro ny filaminana hampiakatra amin'ny fitsarana avoavo kokoa ny mpisolo vavazy raha ny fanambaran'izay nataony androany etsikilan'izay tsy mbola miverina ny fampianarany ny ankatso ny andindiny tateriny isorakotsindrina hatrany. Mbola mety miampisazy miantra 5 taona hatranomaizina ilay enim-bolana voatondro ny didim-pitsarana raha toka mbola misy ny famerena keloka. Io no sazy azon'i Jean-Pierre androany teny amin'ny fitsarana adieloka tsotra taorian'ny fisamborana azy tamin'ny alatsinainy teo. Namono olona ve ny tenako? Nangalatra ve ny tenako? Nandratra olona ve ny tenako? Nanimba fananan'olona ve ny tenako? No mahazo sazy miatra miatona izay sursi enim-bolana ary mbola nyteneniny hoe afa mbola miatra mandritra ny 5 taona. Izany zavatra izany dia fanaovana tsinitsinina ny zoma olona ny zoa fototra. Raha tsy aivina telo ny votoatin'ny fiampangana ity mpitarika mpianatra teny Ankatso ity: ny fikasana anongam-panjakana na ny atteinte à la sûreté de l'état, ny fanakorotanana filaminam-bahoaka tamin'ny alalan'ny famboriana mpianatra teny an-dalambe tsy nahazoana lalana, ary farany ny fiantsiana mpitandro filaminana. Tsy mitombona kosa ireo fiampiangana ireo raha ny nambaran'ny mpisolo vavazy. Tsy manaiky ny valim-pitsarana izy ireo ary ampiakatra izany amin'ny dingana ambonimbony kokoa. Tsy andro folo andro efa dia efa hanao fampitsarana ambony zay izy satria ny zavatra nangatana dia fanafana azy madiodio ka ny sazy tahaka an'ireny fandraisanay azy a dia sazy ohatrany hoe sarotava mba hiarovana la fanjakana mba tsy ho afa-baraka fotsiny satria mitoritory fahatany ka izay mieritreritra foana hatramin'izao hoe na fanjakana izy na izy a rehefa manao ny tsy mety tsy tokony arovana hoe na manao fahatany izy dia ampiseho azy fa manao fahatany izy. Etsikilan'izay tsy mbola niverina ny fampianarana eny Ankatso hatramin'ny androany. Mbola mitoy ihany koa ny etsiky mpianatra saingy efa ny analefaka noho ny isan'andro izany. Efa nisy kosa ny fifampirarahana teo amin'ny mpitandro filaminana sy ny tompony andraikitra teo amin'ny oniversité an'Ankatso mba tsy hisy ny korontana intsony. Dia efa niresaka tamin'ny mpitandro filaminana moa dia nitantara sy ireo mpivarotra ao ambany ireo izay mahazo torabatso sisasisasisa zany dia misy fahasombana ny toeram-pivarotany a dia nitantara izy hoe inona ny zava-misy. Dia misy fanarin'ireo tompona ndraiky filaminana zany zay ho ampitaiko ireo tompona ndraikitra amin'ny oniversité dia jerena hoe inona ny zavatra azo atao zany a mba hiverena ny filaminana ety amin'ny oniversité. Andrasana arak'izany ny toyndreo raharaha roa ireo. Andrasana ihany koa ny fiverena ny fampianarana eny Ankatso sy ny eny Vodivorona izay tsy mbola misy tokontaniny atreto. Anao fivorimbe ireo mpianatra andinihana ny toy ny hetsika amin'ny alatsinainy izao.
Eo amin'izay tontolo ny fampianaran'izay hatrany eo ampanangonan'ny profo rehetra, ny avy eo anivo ny ofisy du bac amin'izao fotoana izao mikasika ny ala tahaka misa 50 tsikaritra tamin'ny fanadinam-panjakana bakalorea farany teo. Efa ny farana ny fitsarany ny kopy rehetra na ny teknika izany na ny sokajy ankapobeny, ny 18/7 izao kosa nantanterana ny deliberation hatreto. Tsy mbola misy azo hamaritana ny faripahaizan'ny mpiadina raha ny fanazavan'ny talenin'ny ofisy misana ny bakalorea. Fanadidiny Michel Aranarzon. Alatahaka misa 50 no fantatra hatreto fa nisy tamin'ny bakalorea 5/2 teto Madagasikara. Hatreto, tsy fantatra mazava hoe taizany ny andohan'izany raha ny fanazavana azo, andalana ny fanangonana ny porofo rehetra ary miakatra conseil de discipline ireo izay entana porofo mitombona. Le resaka fraude misy efa nyteneniko tany mafisinany le resaka conseil de discipline ireny. Angonina daholo zany pièce reny dia miakatra conseil de discipline reny ekisy sasany fraude reny dia ny any manapaka inona sanction mety ho azy andile foana zany ny baka raha vao misy tena ny tombona izy dia andile foana ny azy dia ny conseil de discipline manapaka azy. Indro isataona no misy ny fivorian'ny conseil de discipline misana ny alatahaka na ny fraude rehetra amin'ny fanadinam-panjakana raha mitombona ny porofo foana avy hatrany ny fanadinan'ilay mpiadina ary tsy afaka miatrika fanadinam-panjakana mandritry ny 5 taona. Etsy ankilany raha ny fanadinana tao raha ny farana ny alatsinainy teo ny fitsarana ireo kopy rehetra ny 18/7 ho avy izao no hanomboka ny deliberation. Hatreto, tsy mbola misy azo hamaritana ny nivoan'ireo mpiadina raha ny fanazavana azo. Inga tsy hita mihitsy zany hitanao vita ny moyenne dia vita ny anina hoe de vao hita manahoana ny nivoana. Confirmation anazy mpitsara anankiraisy anankiroa ireny tsy ahitana ninoninona mihitsy. Reny ankehitrina miakatra amin'ny hitanao raha izy ohatra misy ataony any izy misy kolina tena tsara be dia misy lekolina tsy mamokatra mihitsy. Ny 5/7 ny daty voalaza fa ivoahany valim-panadinan'ny bakalorea 5/2. Raha tsy ahivina misa 3/7/5 ireo mpiadina tamin'n'ity taona ity, 4/7/4 amin'izany no sokajy ankapobeny raha toka 5/7/4 ny tao amin'ny sokajy teknika. 5/3/8 ny tapahafahana bakalorea ny taona 4/2 raha toka 5/3/100 ny taona 3/4 7/7/100 ny taona 2/4. Eo amin'ny pejin'ny sosialy reny mitoka tena avokoa ny 5/100 ny mananjanaka tsy manana kopi eto amintsika amin'izao fotoana izao. Antony mahatonga izany ny hoe teraka tsy ampitaona matahotra ny hiditra birao teraka trano tsy manambola hoentina ny anivon'ny hôpitaly. Nisy arak'izany ny hetsika fikarakarana kopi faobe natao tao amin'ny fokontany tetezana afony androany zaza miisa 7/20 no nahazo tombony tamin'izany. Fanadiny Kaeto Andretsilavo. Zaza miisa 7/20 avy amin'ny fokontany 8 no nanamboarana kopi androany. Antony maro no mahatonga ny zaza tianana kopi amin'izao fotoana izao. Miteraka mbola tsy ampitaona ary matahotra miditra birao vokatra izany, tsy manambola hoentina manatona tompom-pahasalamana, reny tsy manambady. Eo ihany koa ny milaza fa amin'ny andro alina reo an-trano izy ireo niteraka, izay mahay mampiteraka ao amin'ny mpiaramonina ihany araka izany no antsoina. Teo an-tanàna azy la mahay mampiteraka nampiteraka anazy fa tsy nanambola entina tany satria tsisy na ho any an'ny hôpitaly ary ianao ny olona tsy tonga anao amin'ilay tetezana ratsy be satria any andro alina ary eo anatin'ny alina foana ianao vao teraka. Amin'ilay fotoana naterahany mbola bela ilay olona napiteraka anazy izany fa ataratarak'etsy anao an'ilay kopi dia maty ilay ramatoa dia tsy vitantsony ilay kopi tsy nahataratasy tany amin'izay angalana an'ilay kopi dia izao izy hianatra dia tsy maintsy maiky izay amin'ilay kopi. Tafiditra ao amin'ny zoma olona ny fananana kopi mananjohana nanarana mazava ahafantatra ny toerana sy ny fotoana naterahany ary ny ray sy ny reny niteraka azy ny zaza. Ilaina amin'ny fiainana ihany koa ny kopi naterahana, ohatra ny fidirana ny an-tsekoly, fangatahana asa, fikarakarana ny tota taratasy isan-karazany na ara-panjakana na ara-pinoana. Ny zava-misy anefa, ny 5/100 reny mitoka tena ny tsy manamboatra kopi ho an'ny zanany, indrindra ho an'ny faritra iva. Le hoe mamiry selibatera aloha izany ity amin'ny faritra misy anay ety a tena betsaka, izany hoe ngamba nefa ny 5/100 le anaovanay anamboaranay kopi izao a dia tsisy ray daholo le tsy eo daholo moa izany nyrainy le zaza. Fa le antony koa ngamba mety hoe misy indray a le reny hoe miteraka mbola loloatra izany hoe mbola tsy ampitaona izy dia matahotra izy sady menatra ny hoe andeha hiditra birao ity hoe izany namboatra kopi ny zanako a nefa nisy tenany ary tsy manana karapanondro. Ny fandraisana ny rehetra momba ny zaza sy ny ray aman-dreniny no natao androany. Eny anivon'ny kominina kosa no nambarana ny kopin'izy ireo. Na izany aza, izany avotaina mialohan'ny fidiran'ny mpianatra ny volana oktobra ho avy izao ny kopi rehetra mba hahafahany ireo zaza miditra an-tsekoly.
Araka ny fanadiadiana natao, tsy misy rafitra manokana natao ampiarana ny kopia, saingy tsy azo raisina hianatra na azo fikarakarana ara-pahasalamana avy amin'ny fanjakana ny zaza tsy manana kopia. Ny 13 isanjato ny zaza latsaka ny 80 taona eto Madagasikara no tsy manana kopia raha ny salanisa navoaka ny Instat ny taona 18. Ny asa madinika hoentina aminao androany ny asa fanamboarana vatavam-pangatsiahana, asa tena toy ny asa rehetra. Isan'ny manampy ny mpivarotra maro sendra simba frigo izy ireo no nifisiny fatapanjiro matetika. Ato anatin'ity fanadiny Mikaela Ramarilay ity nanarahintsika ny mikasika an'izay. Jerena aloha sao dia misy kelikely maty any ohatra hoe zatra majinijinika ireny. Tato anatin'ny ray volana tafakatra avy dia avy ny mpanjifa tonga manamboatra vata fampangatsiahana dia tsy amin'ny rakojozanany Alain izay manamboatra izany ety Isotry. 50 isanjato n'ireo mpanjifa no milaza fa simba noho ny fahatapahanjiro lava reny. Be dia be mihitsiny. Ny ankamaroany zany dia vokatra ny delestazy satria le motera ny tonga dia vo amin'iny. Raha ny delestage io zany tonga de motera foana ny asiny delestage amin'izao. Ny vidina motera aloha zao raha vaovao izy eo amin'ny 1,5 million eo. Arak'izany ny milina no mampiodina ireo vata fampangatsiahana no tena vo amin'izany fatapahanjiro izany. Azo lazaina manana ny traikevana izy ireo izay efa nanao ity asa fanamboarana frigo ity nandritra ny 20 taona. Tsy vitany hoe manamboatra izy ireo fa mahavita manangana vata fampangatsiahana iray raha ambara tsotsotra. Raha ho an'ny dadanay efa nanao efa ela aloha efa navita trano izy, nanao trano izy. De raha nenay zanany zao samyiny fa nanaovana frigo mba samy mba mividy moto. Ianao zany eo ampiasana aloha tsy maintsy hoe afatoko tanterako amin'ny asa ny sainao e. Tsy mivilivily zay mihitsy ny sainao satria courant ny raisinao a. Ianao koa anatiny mampiasa gazy ianao. Tsy maintsy matotra tanteraka ianao mpanaovana an'io. Ty zany ny velomana melomana faty aman-janaka zao. Misy karazany maro ny fitaovana ampiasaina toy ny testeur, soudure gaz izay isan'ireo fitaovana tena miasa amin'ny fanamboarana frigo. Trano itoeran'izy ireo moto ampiasaina amin'ny fanamboarana frigo azo lazaina fa mahavelona ny asa raha ny nambaran'izy ireo. Voalohany aloha ianao zany tena tombontsoa azo amin'ilay izy ianao. Ahoana moa zany? Ianao zany patron ny tenanao e. Dia ianao ihany afaka mandrindra amin'ny programme anao sy tsy dia voahelingelin'ny hafa zany ianao. Manomboka amin'ny 5,000 kosa ny fanamboarana ireo vata fampangatsiahana ary maharitra 3 andro ny fanamboarana. Mividy ireo frigo simba ihany koa izy ireo ary manamboatra izany ka amidy ety Isotry ety ihany. Mora noho ny any amin'ny mpivarotra vaovao kosa ny vidin'ireo vata fampangatsiahana occasion ireo izay tafidina atsasabidy. Lafim-baovao fa kosa indray no sokafana tamin'ny fomba ofisialy io hariva io ny toeram-pivarotana 50 ny gastronomie pizza ety Imerimanjaka bypass mitovy amin'ny toeram-pivarotana gastro pizza rehetra efa nisy mitovy amin'ny tolotra omeny amin'ity toerana vonovono sokafana ity. Mpiasa efa manana traikefa tamin'ny toeram-pandrahoana sakafo Matianina avokoa no mandrafitra ny ekipa miasa eny amin'ny gastro pizza bypass ary nahazo fiofanana tany ivelany. Famoronana samy vantana 50 indray no nateraky ny fanokafana ity toeram-pivarotana vaovao iray ity ny gastronomie pizza izay manana mpiasa samy vantana mandinina ny 100 isa manerana nosy ankehitriny. Fanokafana toeram-pivarotana Antoamasina sy Anitoliara ny tetika asa manaraka ho an'ny orinasa gastronomie pizza. Aro ny fanampanazavana. Nanao point de vente raha ingeza be zay ho an'ny mponin'ny Tamatavy a. Io point de vente io a dia point de vente anisan'ilay point de vente a entina hisokatra ho an'ny ivelan'ny Madagasikara zany hoe anisan'ilay point de vente faran'izay raitra ny arahanay niasa tamina namana ny ampitan-dranomasina zany a ny fikarakarana azy zany hoe ny design zany fa kosa natokana eo amin'ny Malagasy ny zavatra ao anatiny zany dia après ny Tamatavy zany a dia hisokatra koa eo Kadindramamy eo a sy any Fianarantsoa ary Tuliara zany. Zay zany tsy tena mihazakazaka be loatra amin'ilay hoe amokana zavatra vaovao satria ny eo raha mety tsy voafehanay tsara fa ny zavatra fantatra hatreto dia mila ho isaky ny 3 volana zay a dia manatsara ny zavatra vitanay foana ary amin'izao fotoana izao ary dia anomana ekipa matanjaka be anay zay ho any ampitan-dranomasina aka traikefa vaovao indray a sy fomba fitantana vaovao a ho anina fast food ohatran'izao.
Anivelany ny antsin'ny firenena eropeana ny firenena amin'ny ifampizara sy andray andraikitra amin'ny mpitsopinenana roetsy ao aminy. Tsy misy tokony andeha ity fandaharana ity ny firenena ao anatin'ny vondrona eropeana raha ny fanambarana izay nataony tompona andraikitra ity firenena amin'ny ity androany. Raha ny tatitra voarehitra eto mahatratra telo hetsy ny mpifindramonina ny ampita tamin'ny ranomasina mediteraniana ho any amin'ny faritra eropa hatramin'ny fiandohan'ny taona. Enjato sy roa arivo no maty tamin'izany no tsipihan'ny mpitondra teniny firenena mikambana kosa tao anatin'ny fampitam-baovao ny voaka androany fa tokony averina any amin'ny firenena ny avy ny avy izay tsy manana antony mazava hijanonana ny eropa ny zava-misy farany. Tato anatin'ny efatra amby roapolo ora mpitsopinenina teratany sirianina maromaro no nikasa hiazo any alemaina ka voasaka ny mpitandron'ny filaminana hongrois. Fimenomenonana no nasetrin'izy ireo tamin'izany izay ambarany fa tsy nisy sakafo natokana ho azy ao amin'ilay toerana itobiana. Hatreto mahatratra efatra alina ny mpifindramonina sirianina mikasa ho an'ny alemaina androany. Ifampidinika ny Luxembourg ny ministry ny rarambahiny eropeana mikasika ity olana ny mpitsopinenana ny Syria sy any Irak ary Afghanistan ity. Iverina ito toerana koa sika ato anatin'ireto vaovao nisongadina tamin'ity androany ity ireto mitony politikan'ny angovo sy ny famokarana herinaratra izay mampihetry ny jirama hatramin'izay nomen'ny fanjakana antoka ny orinasa vahiny mpivarotra herinaratra amin'ny jirama ary napiditra groupe vaovao efapolo anampy ny groupe miisa telopolo eny Ambohimanambola. Fa iverina kosa ny fifandraisana ara-barotra eo amin'ny mpandraharaha malagasy sy morisiana rehefa niato nandritry ny telo taona noho ny tsy fahamarina toerana teo amin'ny lafiny politika izay nipaka teo amin'ny lafiny toekareny. Efa vonina avokoa ny pitsipitsiny ara-teknika rehetra momba ny lalana mifehy ny tetibolam-panjakanana sy mpantsiny ny raharaha politika no mbola mampitarasoka tsy andaniana izany eny anivon'ny antenimiram-pirenena ary farany sazy miantona fidirana amponja enim-bolana izay nodidina voakan'ny fitsarana momba ny raharaha Jean Pierre tamin'nyity androany ity. Dia izay ihany koa no entina manakatona ny fifampahalalam-baovao isaorina ianao niaraka taminy hatra amin'ny farany feloma toko. Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Azamakaneka Fitsun, Tungava Malakiomni, Magazai Baulai. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. Ni Fampalalambavon ira à notamni Sokavitre, Magazin Baulai, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo.